Vadiko tsy mahita asa mihitsy nandritra ny efatra taona dia mandeha manao manao demande aty manao demande ery tsy mety mivaly foana, manome vola olona aty manome vola olona ery tsy mety mivaly dia dia tenenin'ny namako teo le le nijoro vavolombelona teo raha notrako manko fa tsy namako e, narary sofina teo hoe andao anao andesiko amin'ny pasitera Isidore nambarany fa sao dia mba any mahasoa mahavoavaha olana anao. Dia andao araka hoa fa ndeha za, nitaritiny taty za dia nandeha taty zay nivavaka dia sabotsy ohatran'izay zay vao trois semaines nivavaka taty, sabotsy fahatelo zany, tamin'ny sabotsy voalohany za nandeha taty dia nangala nangala rendez vous zay tamin'ny latsinainy lasa tany zany, dia nandeha tamin'ny pasitera Isidore tany zany za dia nitari- niresaka taminazy dia tenenin'i pasitera Isidore hoe tokony vadinao ndro mandeha aty atao délivrance teneniny. Dia izaho mbola hiresaka amin'izy, izy ohatran'ny mafimafy loha izay koa manko izy, ohatran'ny olona izany raha fa manana finoana ambadika dia ohatran'ny tsy azo resena lahatra izy hoe andesina andesina aty izany izy hoe atao délivrance. Dia izaho tsy nana-forcer anazy fa noteneniko moramora foana izy, ka izy foana nahatsapa tena izany dia nandesinay tany tamin'ny pasitera Isidore tany izy, tamin'ny tany an-trano, dia nataony délivrance izy. Amin'ilay izy tsy mivaly foana izany asa izay izay angatahana manome vola olona foana izany amin'ilay asa satria mba te hiasa izany. Dia raha fa vita an'iny izany, nataon'i Pasitera Isidore délivrance izany izy dia nandeha nody amin'izay izahay dia raha fa nody izahay dia herinandron'iny amin'izay efa nisy olona nomena vola izany niteny hoe ah nambarany fa mbola mbola tsy Mbola tsy raty anie izany asa iny fa afaka volana iray koa teneno izany zay vao mandeha mandeha vadinao teneno izany. Izy manko miasa mandeha miasa sambo izany. Dia kivy be za zany ohatran'ny nalaky kivy be zany za. Fa tena araka tenin'i Pasitera Isidore mila manana patience zany anao miampy izay zavatra embesana raha tena mino marina anao mino an'Andriamanitra dia miandry foana zany anao. Dia tamin'ny andron'iny foana koa zany Teo izay niteny hoe andao aho teneno andao antsika teneniko andeha amin'ilay olona olona izay tsy namenay vola fa andeha amin'ilay olona io. Dia nandeha raha nandeha tany izay iny, ah teneno izany fa justement nareo teneno fa ah misy sambo tonga ao fa andao teneno izany nareo mandana any dia tonga dia efa mandeha vadinao. Dia nandeha tany manko izy tonga dia efa ah raisinay azy fa andao, ilay olona tsy namenay vola fa ilay olona namena vola mbola nangataka hoe volanareo izay vao mandeha afaka mandeha. Dia nandeha tany amin'izay izany izy iny dia ah za za tena izany voarain-dreo fa za tsy maintsy mandeha tena nandeha tany omaly izany izy. Dia akory moa ny hafaliana fa faly ny tena ela be efa mandeha efa mandeha efatra taona izany raha vao voaroaka tamin'ny asa asa niasa tan-tanàna teto izy dia niamby asa foana hatramin'izay fijaliana tsy fijaliana. Amin'le raha amin'ny amin'le tsy miasa eo zaza mampalahelo dia kay nivaly izy amin'izao ty dia faly za dia za moa ohatran'ny menatra foana zany za fa tsy maintsy mijoro vavolombelona fa voninahitra ny an'Andriamanitra tsisy hafa tsisy hafa ankinao aminazy izay zava-drehetra ataonao dia miova ny fiainanao. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany an! Fa nahafinaritra be ny fotoana androany, tena nahatsapa zavatra izay, tena hoe nandray zavatra avy amin'ny Fanahy Masina e! Dia manasa anao izay an, tongava amin'ny sabotsy an, amin'ny heriny androany eto amin'ity toerana ity, tongava hiara-hivavaka aminay fa tena hafa ihany ny atao hoe mivavaka ary tena hoe manana fitsaharana feno ianao ao amin'i Jesosy. Voninahitra ho an'i Jesosy an! Fa tsara be mihitsy ny fotoam-bavaka teto androany. Nandray zavatra daholo izahay teto androany an! Dia teto ny fanatrehan'ny Fanahy Masina, teto ny fanotroana ny Fanahy Masina. Koa manasa anao za, tongava ianao eto amin'ity toerana ity, Maison de la Culture, fotoam-bavaka manomboka amin'ny 7 sasany maraina. Sabotsy ho avy izao za manome fotoana anao Pasteur Isidore Andrianirina ho ao amin'ny Maison de la Culture manomboka amin'ny 7 sy sasany maraina fidirana voalohany. Dia raha tara kely ianao a dia alohan'ny amin'ny 9 any no tokony hahatongavanao, raha tara ny amin'ny 9 a somary efa maromaro ny zavatra tsy tratranao nefa midira ihany fa mbola tafiditra ianao. Alahady indray a fiangonana Fanahin'ny Voninahitra Antanimasaja 120 metatra midina amin'ny lalana mankany Tsararano. Ny alarobia koa amin'ny 12 ora atoandro dia any Antanimasaja. Rehefa alahady amin'ny 8 fa sabotsy amin'ny 7 sasany, alarobia amin'ny 12. Hahita ny voninahitran'Andriamanitra ianao a, tahian'Andriamanitra.